Raikitra amin'izay ary aloha ny défi zany e, ity Tsarasaotra ity aloha zany zay amin'izao fotoana izao dia ndao hitady olona tsika hampanaovina an'izay défi zay a. Tonga dia défi mahafinaritra be foana ny entin'i Mickaël aminareo a, dia ndao arahantsika avy hatrany hoe inona ary izay défi hampanaoviko ny olona ity Tsarasaotra izay, ndao! Tary ary tonga dia hanao défi tsika miaraka amin'ity namana ity a, iza ny anaran'i zoky? Maël. Ay Maël, tonga dia raikitra avy hatrany a, tsy Maël zanak'i Mamitiana fa Maël namana ety an-dalana ety a. Tary tonga dia hilalao avy hatrany tsika ary. Dahoana, tsotra kely hoa le izy, za nge efa miteny anao hoe tsotra kely le izy ry Maël e. Ah, za ohatrany hoe sarotsarotra ihany le izy. Fa ianao ohatrany tsy de misy kibo de mety le izy e? Mba souple kely ihany. Mila souple, mila souplesse mihitsy izy satria vao misy misy kibo kely manao an'iny de tsy takatra le izy. De ahoana? Ho aiza zany zao tsika? Ah, andehandeha ho any. Ok ary e, mazotoa ary. Aa. Andao ary tonga de hilalao indray tsika araka amin'ity namana ity ah, iza ny anaran'ny namana? Tanjona. Ah, tanjona, tanjontsika tonga de hoe vitanao le défi. Fa andao aloha andramantsika de hitantsika hoe vitanao sa tsy vitanao le izy. Lasa. Ahoana raha tanjona fa ahoana mivototra le tanana vao miverina le tongotra havia? Le izy zany tena tsy possible mihitsy ny hahavitana an'le izy fa sarotra raha vao olona misimisy kibo ohatran'ahy zany dia tsy mety mihitsy le izy e. Na hoe olona tsy dia manana an'izay hoe ohatran'ny souple zay? Mila olona souple souple zany le izy zay vao mahavita an'le izy tsara. Ok ary tanjona dia mazotoa ary e! Ay. Ok ok. Dia misaotra tamin'ny filalaovana an'ity zavatra ity. Ok rangaha, mazotoa an! Tary ary tonga dia araka amin'ity zandry kely mahafinaritra ity, inona anaran'ny zandry? Mitony. Mitony? Mitony, ohatran'ny hoe anarana hafa kely mbola tsy haiko mihitsy izany anarana izany. Andeha hianatra angaha sa avy nianatra aloha e? Avy nianatra. Nianatra. Tary ary tonga dia hanao défi tsika? Ah, vonona. Ndao ary. Ok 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 fa ahoana aloha zany ny tanan'i Seny nahetsika sa se lavalava lamosina kely dia mafimafy kely? Lavalava lamosina. Lavalava lamosina, za rehefa niteny an'ise hoe tsy hahetsika ny tanana fa eo fotsiny aho dia za aloha za koa moa lavalava ihany eny na dia tsy hoe la ohatran'ny LeBron James ary fa fohifohy ihany fa sahirana ihany nanao an'ilay izy dia ahoana zany? Sao dia misy kopa-tanana kely aloha amin'ny mpiara-mianatra na hoe izay mijery satria mety misy olona mahafantatra an'ise zao mijery hoe io mitony fa hitanay amin'ny Dream In. Aa kopa-tanana ho an'izay mahafantatra rehetra dia ho an'ny namana sy ny fianakaviana rehetra. Zay zany ny défi a, niarahana tamin'i Mickaël aloha zany fa manaraka indray nareo hitondrana défi hafa any, ny Grace ihany koa misy défi foana ampanaoviny anareo a, ankoatran'ny ho entin'ny tenako moa zany de zay zany fa amin'ny manaraka indray a, efa io izy io fa manaraka ao ambadimbadika eo ihany izy fa amin'ny manaraka indray nareo hitondrana hafa indray, mahafinaritra be foana rehefa miaraka aminay mampilalao anareo zay de aza misalasala manatona anay rehefa mahita anay hoe eny andalana eny a, Tonga dia manatona fotsiny hoe zay Mickaël hanao défi, zay Gracia hanao défi fa tonga dia ampilalaovinay avy hatrany nareo.